Besoin d'infos? Un CIV Radio. Ny fotoanany fampalalam-baovaozany andiany faharoa eto amin'ny radio antsifa no atolotranao tompoko lahy sy tompoko vavy androany fa 7/20 ny volana septambra taona 2020. Mahatratra 50 sy 800 miliara ariary ny trosan'ny jirama tokony alohany amin'ireo kompany tsolika araka ny fanazavana nentin'ny ministry ny angovo androany tato anatin'ny 3 andro moa dia miverina ny delestage. Resaka fanakorotanana de stabilisation kosa no fahitan'ny mpandalina ny raharay raisam-pirenena Julien Radanoir ity olana eo anivon'ny jirama ity. Ny hetsika roy fiarahamonim-pirenena dia milaza fa miankina amin'ny isan'ny mponina no tokony ho sandany subvention omenan'ny commune fa tsy ampitoviana atahaka an'izay misy ankehitriny. Ny raharahany ilay ramatomaty kosa nisy nanantona de tsy andraisoro dia nanao fanambarana ny vadiny ho arantsika mandritra ny vaovao fa tsy marina velively ny filazana an-gazety fa migadra eny Tsiafa ny tenany. Miarahaba tompoko lahy sy tompoko vavy, manasanareo ampanajana iraka aminay mandritra ny fotoanany vaovao. Avy hatrany isika aloha dia ampiditra ny namana Michel Ralbert manana ny vaovao izay nangoniny miazo moa ny lalam-pirenena manjoy ny faritry Savahiny. Michel Ralbert, afaka miditra avy hatrany ianao raha toka amandray anay. Dia 20 izany no maty aloha vokatry ny lozam-pifamoivoizana nitsanga, izany hoe teto anelanela ny betsika sy Ambakirano no nitsangano izay lozam-pifamoivoizana izay. Ny takteur no nitondra ny olona io moa dia vokatry ny tsy fampiny ny fiara fitateram-bahoaka amin'ny ankapobe, satria raha ny mampitohy Anambilobe sy Voemara dia sarotsarotra ny fitadiavana ny fiara eny atsefatsefana eny izany ho an'ireo mponina amin'ny faritra ambanimbanivohitra. Dia ny takteur izany sy no mitondra ny remorka dia feno olona kilanjo moa dia mivadika ilay trakteur ary dia ny karavana ny faty olona, satria tany amin'ny 20 no fantatra aloha treto fa maty vokatr'izay lozam-pifamoivoizana izay. Azo lazaina fa maro dia maro izay fahafatesana nitsango izay, satria 20 be zao izany nindray namony ainy vokatry ny lozam-pifamoivoizana. Atreto aloha dia mbola sarotsarotra ny lalana mampitohy Anambilobe Daraina Betsika tonga hatrany Voemara nony ny faratsiny lalana dia sarotsarotra ihany koa ny mpandehana ny fifamovoizana. Ny tohana ny fifamovoizana vokatr'izay hatramin'ny Omaly, satria Omaly moa no nitsangany ty lozam-pifamovoizana itya dia nitohana tany tohana ny lalana, izany hoe ny maraina teo vao afaka nivoaka ny lalana koa izany ireo fiara taorina ny fandaminana izay natao. Efa tonga ihany koa ny mpitandro ny filaminana nanao ny fanadiadiana mikasika izay lozam-pifamoivoizana izay. Tsy mpianatrehatra ihany moa ny karemanana fa vokatry ny tsy fampiny ny fiara fitaterana dia ny trakteur izay tokony hiasa any amin'ny famokarana no mitatitra ny olona, ary dia izay izany no antony izao lozam-pifamoivoizana nitsanga izao nampalahelo, satria dia natratratra ny 20 izany no maty vokatr'izay lozam-pifamoivoizana izay. Misy fampatsihivana Michel Ralbert teo anelanelany izy moa ilay toerana nitrangano ny loza? Teo anelanelany Betsika sy Ambakirano izany no nitrangany ity izany hoe miala kelikely Anambilobe avy any amin'ny lalana makany Voemara mampitohy ny Voemara sy Antalasa va izany maromarona kokoa, dia izay no niteraka an'izay lozam-pifamoivoizana mahatsiravina izay Betsiaka sy Ambakirano izany no mitoenelanelan'io izany no nitsangany ty lozam-pifamoivoizana ity. Fa amin'ny lalam-pirenena fahaenina ihany koa dia nisy fiara sprinter any lehibe ny faritra teo aloha izay ilay kolonela lehibe ny faritra mihitsy no nitondra ilay fiara izay avy amin'ny fifidi izany kooperativa fifidi na ratsana olona efatra ihany koa raha ty dia nivarina avy sany dia namatana tany anaty antsana izany ilay fiara sprinter izay noetiny ilay kolonela izay lehibe ny faritra teo aloha izany dia efatra no naratra, ary ny fiara moa dia rava tanteraka vokatr'izay efa
fitarabo na tonga tany anatiny antsana izay izay no azo ampitaina anjakan-drenirasoa anika rery manana Michel Ralbera avy atya amin'ny ambanja ho an'ny radio antsika. Eny ary isaorana ianao Michel Ralbera, nampitana izany vaovao mampalahelo satria dia nisy izany accident na lozam-pifamoivoizana amin'iny lalam-pirenena izay miazo any Ambilobe iny, lalam-pirenena RN5K izany ilay izy Njakandrina Volosoa. Misy moa ny fanamboarana ny tetikasa izay tanterahana ny fanjakana amin'izao fotoana izao amin'iny lalam-pirenena izay noresantsika teo iny 28 no maty araka nambarany Michel Ralbera. Hiditra amin'ny mataom-baovao sika Njakandrina Volosoa, niteraka adihevitra tokoa moa ny tsapakevitra na ny sondage saika navoaka ny gazety boky Politika sy ny FES Omaly no foanana tamin'ny ora farany izy io araka ny nambarantsika Omaly Atandro ihany teto. Atreto moa izany dia ray amin'ireo kandida misa 50 ihany no namoaka ny heviny momba ity tsapakevitra tsy nivoaka ity dia ny kandida Paul Rabary amin'ny maha sosiologiazy no nilazany eo amin'ny pejy Facebookiny fa tena ilaina foana ny fanadiadiana ny hevitry ny olom-pirenena ahafahana mamaritra aloha ny heviny amin'ny fotoana voafaritra, ary dia anjaran'ireo mpanao fanadiadiana no manolotra ny fomba entiny manao an'izany mamaritra ny sokajy sy ny karazan'olona mandrafitra ny fiarahamonina mba hifanaraka tsara amin'ny zava-misy ary mba hisy ny fitokisana an'ilay tsapakevitra. Mipetraka izany ny fanontaniana hoe ny kandida Paul Rabariano ve izany no vonona hiatrika n'ity sondage ity amin'ireo kandida misa 50 ka rehefa nofoana ny governemanta ny famoahana dia mbola mino ihany ny ankamaroan'ireo kandida izany hoe ireo kandida rehetra fa dia governemanta azo antoka, governemanta neutre, tsy momba ny atsy na momba ny aroa. Mbola azontsika ampiana raha toa ka azo ambarany hoe governemanta manaja ny demokrasia no mikarakara ny fifidianana. Ny fantatra moa izany hatramin'ny Omaly dia nisy mihitsy ny fandrovitana ny pejy maromaro mikasika an'ity sondage ity tao anatin'ny gazety boky Politika, izany hoe sady nofoanana izany ny fampafantarana azy no norovitina ihany koa ny pejy maromaro mirakitra an'izany sondage izany. Izay no antony ametrahantsika moa izany an'izay fanamariana momba an'ireo kandida izay mino sy matoky ny governemanta misy ankehitriny. Fa misy koa nefa ny kandida efa matoky tena faholany ka tsy ny hevitry ny vahoaka malagasy na nontaniana intsony no ilainy. Tsy misy dika ny hevitry ny malagasy fa efa sondage hafa mihitsy no iainany sy ianteherany. Fantany fa tsy ny latsabato ataony vahoaka malagasy izany no ahalany azy ho filoham-pirenena fa ny hery raisam-pirenena izay mandrotika moa any Madagasikara no ametraka azy eo amin'io toerana io. Ataony inona tokoa moa sondage mety hivoaka amin'izany hoe fifidianana filoham-pirenena izany. Ny teboka faharoa Njakandrina Volosoa mametraka fanontaniana isika, inona tokoa izany no ahafahan'ireto kandida manitsy na manao ezaka bebe kokoa raha toa ka tsy fantany akory ny refiny ao anatiny hazakazaka izay ataony no filoham-pirenena izany. Ireo kandida nahazo olona moa mandritra ny fitondrana artista dia mbola mieritreritra ihany fa tokony izay koa no hivoaka any amin'ny sondage. Ireo tsy mitondra artista kosa dia efa mampiony tena fa tsy ho hita tablo mihitsy any amin'izany tsapakevitra izany. Ny mpifidy rahateo mandeha amin'ny fanatisma ny ankamarony dia tahaka an'izany ary mitombo hatrany izany ny endriky ny fifidianana hitranga eto Madagasikara. Ary ny tena mahavariana indrindra amin'ny tiraratia izany Njakandrina Volosoa dia mahavariana no tsy nangatahan'ireo depute 70 ny tokony analana ao anatin'ny lalam-pifidianana an'izay tsy fahafahana mamoaka sondage mialohan'ny fampielezan-kevitra na ny fifidianana ho tanterahana. Izay ny andininy hafa tao anatin'ny lalam-pifidianana moa no namaika an'ireto depute 70 no esorina tao
tao anatiny lalana ankehitriny izany dia miatrika olana an'izay hoe famoanana tsy ny sondage izay fa ny endriky ny fifidianana izay mitranga eto Madagasikara moa maromaro no efa nambarantsika mikasika an'izany na ny olana amin'ny elisy mpifidianana na ny olana ara-politika na ny olana eny amin'ny fiarahamonina maro be izy ireo faramandinika fanadiadiana anankiray isika anjaka Andriana Vonisoa ty sondage akory izy ity fa fironan-kevitra avy amin'ireo kandida zany ny UEP Madagasikara no mamoaka azy ary mamoaka an'izay hoe inona marina no resahan'ireto kandida amin'isika amin'ny teny izao manasan'ireo kandida tsirairay adihevitra sy izara ny programmany moa ny UEP ary mamoaka ho antsika ny fironana ataon'ireto kandida ireto ohatra vitsy no raisina anjaka Andriana Vonisoa momba ny fiainam-bahoaka mivantana ohatra ny resaka fananan-tany dia tsy misy kandida afa-tsy efatra amin'ny 65 no mba manana programa mazavazava mikasika an'izay fananan-tany izay amin'izay aza moa tombanana fa mbola resaka kapobenjavatra no resahan'ireto kandida ireto 5 amin'ny kandida 65 no manana programa mivaingana momba ny hoe fiahiana ara-tsosialy ary ao anatin'izany resaka fahasalamana ny fampidirana ny ankizy any an-tsekoly tena ambany ambany zany ny isa raha amijery an'ireo kandida 65 momba ny hoe resaka tsy fandriam-pahalemana sy ny hoe inona no heverin'ireo kandida fa tena vahaolana maripotitra azo tanterahana maika mikasika an'izay hoe tsy fandriam-pahalemana izay dia avoaka ny tablao an'ny UEP fa tsy misy afa-tsy valo hatreto no kandida izay nohenoina manana ny programa azo raisina momba ny resaka tsy fandriam-pahalemana ny endriky ny fanjakana misy moa dia tsy manakambara firy ny kandida mandeha ny adihevitra miaraka amin'ny hoe fanorenana ifotony ny amin'ny hoe ny endriky ny fanjakana ny rafitra eto Madagasikara dia tokony iova avokoa fa dia somary mianahana zany ny kandida mamaly ny fanontaniana mikasika an'izay kandida 5 no milaza fa tokony izy tokoa no antsoina hoe fitsinjaram-pahefanana ny décentralisation ny kandida 4 amin'ny 65 milaza fa ny endriky ny fanjakana tokony ho hisy eto dia mpandrindra fotsiny ihany ny fanjakana izany hoe mbola tsy manana ny tena programa matotra mikasika an'izay endriky ny rafitra sy ny fanjakana izay ny ankamaroan'ireo kandida milatsaka amin'ny fifidianana filoham-pirenena dia atreto izany raha ny conclusion tsy misy malala aloha izany amin'ny antsipirihany ny tena resahan'ireto kandida mandritra ny fampielezan-kevitra 30 andro nefa dia afaka ny artista sy fizarana zavatra no amenony fotoana omaly fotsiny isika anjaka Andriana Vonisoa satria nambara moa tany amin'ny lohateny vaovao fa dia miverina indray tato anatin'ny 3 andro ny télestage ny mahasamihafa azy moa amin'ny teo aloha dia miezaka izany ny tompony andraikitry ny fifandraisany onivon'ny orinasa JIRAMA manome ny ora sy ny tablao mba ahafantaran'ny vahoaka rehetra ny ora sy ny fotoana ary ny andro atapaka ny jirony noho ny délestage omaly isika satria ny resaka moa mombany hoe programa ny kandida sy ny hoe fiarabana ny fitondrana anetin'andriamatoa erajona ramampianana taony FMI dia ny resaka isika ny aminy hoe ny mikasika ny solika ohatra ny vidiny solika satria zao ny olana eo anivon'ny JIRAMA ity solika ity dia tsy misy afa-tsy anankiroa ny safidy ary terena ho tataka an'izay ny safidiny mpitondra eto Madagasikara na ianao manome subvention ny kompania zany mpanafatra solika dia mihitatra any amin'ny subvention isan-karazany na ianao mametraka ny vérité de prix izay takiny FMI dia omena subvention kosa ny mpitatitra kanefa na omena subvention aza ny mpitatitra dia mbola tsy hita ihany izay tena afarany ho an'ny fitaterana eto Madagasikara 5 milliards ariary hatreto ny subvention
formation no menana ny mpitatitra tato anatiny telo taona araka ny fanazavana izany hoe misy programa na programa lasa vina hafa izany andrasany vahoaka malagasy anjakandrina vonisoa tokony ho fantatra amin'ireto kandida ireto farany nambarantsika teo sy ny avy aminy hoe fanadiadina ny resaka ireo kandida nataony UEP izany dia somary mahavalaketraka ihany inona izany no tena hoentiny reto kandida hoentina isetra ny fifidianana ary horesana manoloana ny vahoaka malagasy eto amintsika amin'izao fifidianana izao atatak'izay ny mataom-baovao aloha izany tomboky lasy tomboky vavy a iverenantsika izany sy idirantsika ny vaovao anisan'ny misongadina moa izany tato anatin'ny telo andro ny fiverenany delestage njakandrina vonisoa misy ny fanazavana izay hoentiny tomponandraikitra ny ministra ny angovo izany izay misana moa ny angovo izany sy ny fanomezana ny jiro eto amintsika dia ho arantsika voalohany aloha izay hatramin'ny 58 miliara ariary ny trosan'ny jirama tokony ho alohany amin'ireo kompania tsolika araka ny fanazavana ny ministry ny angovo sy ny akoranafo 70 miliara mahery isaky ny kompania izany trosa izany mbola misy amin'ireo fitaovana ampiasaina nefa no tsy maintsy ampiodonana amin'ny alalan'ny solika izay no antony lehibe miteraka ny fatapahany herinaratra ankehitriny sarotra ihany koa ny fifampirarahana amin'ireo kompania tsolika ireo andriamatoa lantony aina rasolo elson ministry ny angovo sy ny akoranafo fandraisam-peo ny angomalala natalia maro de maro izy sa tsy hiteny hoe zao satria tsy mpamatsy anankiray ihany fa misy raha ny anankiray fotsiny zao de efa misy any amin'ny 70 miliara anoany a zay ifandritany zay kampany iray io fa amin'ny kompania hafa zany a dia misy mihoatra an'izay fa averiko ihany hoe ny tongohatrosa ny jirama na lay hoe stock de dette ny jirama tompoko amin'izao fotoana izao a dia 850 miliara ary zany tsy hoe taona ray akory no na napisy an'izany tongohatrosa zany fa efa 50 taonany ny eo tsy voaefa ny eo tonga ihany ary ny tena mahatonga n'ilay fahasarotana ho an'ny management ny jirama amin'izao fotoana izao dia ny hoe mimasaka ireo trosy ireo dia tonga ny andro takiana azy dia tonga ny olona mitaky an'la trosa dia tsy maharaka nefa ny fidiran'olany jirama amin'ny vokatry ny famokarana izay le équilibre opérationnel resahany iny zany dia tsy maintsy mila n'ilay fanampiana avy any amin'ny fitondram-panjakana ary izay ny antony isiny ny subvention misy isan'andro mihitsy ny andoavana ny factura ny jirama fa tsy hoe ho atao isam-bolana la izy dia zao isam-bolana fa arakaraka ny factura tonga sy ny consommation mandeha zany na fandaniana ataony jirama no atongavany ny reny factura ireny dia tokony hanefana azy tsy ampy ny herinaratra vokarin'ireo fitaovana miodina amin'ny menaka mavesatra zany ka izay no tsy maintsy isiny ny fahatapahana efa misy ny fandaminana avy amin'ny orinasa jirama amin'ny famaritana an'ireo toerana anapahana ny jiro toy ny fanazavana raha ny eto Antananarivo dia zato isan-jato tsy misy mandeha amin'ny gazoela tsony a eto Antananarivo renivohitra zany a amin'ilay atao hoe réseau interconnected Antananarivo tsy mandeha amin'ny gazoela tsony ireo fa efa menanaka mavesatra daoly a lay 176 mégawatt dia omaly zao a dia analao 80 zay 75 zay a any amin'ny fatako zany 156 ny asa omaly manenjika an'ilay 220 mégawatt pointe teto Antananarivo zany hoe ilay filana ao anatin'ilay amin'ny enina arivo ka hatramin'ny valo alina iny zany a dia lasa misy manque 80 omaly zany a dia zay no natonga an'la izy hoe zay tsy fahampiany zay dia alefa mikisakisaka fa mba tsy ny olona anankiray rery toerana anankiray na quartier anankiray ihany no andeha ho atao an'izay fa lasa misy fahaseranana goavana ao aminaty toerana iray raha tazomina toerana iray fotsiny izy izay ny fanazavan'ny ministry ny angovo amin'ity resaka delestage ity ny fitondram-panjakana efa nanokana vola 300 miliara ao anatin'ny tetibolam-panjakana omena ny jirama zany andoavana ny trosa ary tao anatin'ny vola tetibolana sy mpantsina teny amin'ny antenimera rotonta dia mbola ny
ampy zato miliara io vola telonjato miliara io izay no tsara patsahivitsika ka mbola misy andreto trosa ireto zany dia tsy manaiky ny kompany tsolika tamin'ny herinandro teo dia tsahivitsika ny fifanarahana izay natao teny amin'ny lapampanjakana teny Mahazo Arivo teo amin'ny premier ministra sy ny ministry ny angovo ankilany ary ireo solotenana kompany efatra andaniny tsy nisy ny marimaritra iraisana amin'ny resaka hoe fampiarana ny vérité de prix eo amin'ny vidin'ny solika fa samy tazona ny heviny zany dia ny amin'ny FMI omaly na raha antsika teto any karery manana vao maika manampitrotraka satria dia mampirisika ny fitondram-panjakana ampiatra n'ilay vérité de prix amin'ny vidin'ny solika zany hoe mavesatra ny fiatraikan'izany ho an'ny mpanjifa sy ny vahoaka malagasy ny FMI tsy mijery ny lafiny ara-tsosialy fa ny ankapobeniny toekarena na ny makroekonomika no tanjona ho azy dia ny fisondrotry ny toekarena lazaina fa 5% izay zany ny fisondrotana fa ny fiandraikany izay fisondrotana izay kosa amin'ny fepetra takiny ny fisondrotana dia mafesatra zany amin'ny tontolo sosialy izay misy eto amintsika fa tsy tafiditra ao anatin'ny tatitry ny tahirim-bola iraisam-pirenena ny resaka delestage dia lavitra mihitsy ny resaka hitondrantsika azy anika rehery manana satria raha jerena ny fanazavany ny pay ny raharaha iraisam-pirenena nisy ny interview natao tamin'ny andriamatora Danoir Julien tamin'ny faraparany volana aogostra teo iny zany hoe vao nanomboka ny pré-campagne na ny fampelezan-kevitra mialohan'ny fotoana ataon'ireo kandida dia namitany isika aminy hoe ahoana ny fomba fampiasana ny vola amina fampelezan-kevitra marina ve fa misy vola avy any ivelany tafiditra eto Madagasikara ampiasain'ireo kandida ireo dia namaly andriamatora Danoir Julien tamin'izay fotoana izay fa sarotra ny maritana ny vola miditra fa misy tokoa nefa ny vola tsy mazava mety tonga eto Madagasikara amin'ny alalan'ireo orinasa multinational zany hoe ireo orinasa manana sampana orinasa matanjaka iraisam-pirenena manana sampana miasa amina firenena madinika tahaka ny Madagasikara dia amin'ny alalan'ireny orinasa ireny ohatra no ampidirana ny vola ampiasaina amin'ny resaka politika ary tsy mbola nisy resaka delestage tamin'izay fotoan'izay fa nampatsiasady andriamatora Danoir Julien fa mody resaka hoe delestage ny olana amin'ny jirama kanefa déstabilisation na fanakorotana pirenena mihitsy no ao ambadika izay rehetra izay andriamatora Danoir Julien efa enina herinandro lasa izay arahantsika toy izao multinational zany hoe 1000 fois na 1 million de fois ny chiffre d'affaire ny multinational volam-pelatany par rapport amin'ny budget ny pays pauvre sasany de etrereto fa sarotra be mihitsy ny contrôlevana an'izany satria anona lefa mafia ny volany de ohatra ny voadio azy satria rere efa manam-bola be ary zay maratsy any hoe amin'ny firenena indrindra mahantra anankiray ka hoe secteur stratégika rehetra eo am-pelatanany ohatra ny assurance ny energie io jiramahatsika io ny resaka banky zany rehetrarehetra zany secteur stratégika ka raha voampelatana ka tsy tiany ny amin'ny fitondrana zay tonga ny fitondrana ka tsy tiany dralahy miongany ianao satria ianao a bloqueny daholo ny secteur transport fotsiy firenena anakay tany Amerika Latina grève ny transporteur zay teo ampelatana multinational tonga de herinandro nitsana ny gouvernement ka natian'ny olona takininy ary lay mpitondra kanefa tsy kely lay multinational de miongana ianao tsisy azonao atao satria eo ampelatanany daholo na nyvolana ninona ohatra fotsiny delestage io ataony matetika io de ianao teny hoe ahoa ty delestage io zay pour des raisons techniques nefa politique zao le zavatra tena anonganana fanjakana zay ary ametrahana olona ihany ko sady ametrahana no anonganana zay natao multinational milalao politika be reo zay mahatonga hoe tokony metrizena ny investissement eto amintsika contrôlen'ny fanjakana de orientena hoe ary amin'ny secteur zao déficitaire eto Madagasikara tsy ampy a de anona lefa ny inotizyny investisseur fa tsy ovangogna ami'y toerana anakay zao zao eto tanjombato daholo keny ankabeazan'ny zaony france sinkarazy nefa ny secteur be dehibe zao ny eto amintsika zay tena ao anatin'ny tsy finasa sy tokony ho ovokaritra sy ampandrotroana de anjaran'ny fanjakana zay ao anatin'ny priorité de développement zay tany amin'ny 20 ny volana aogostra iny interview na verintsika nalefa iny raha misy mahatsiaro moa zany ny mpiaino dia mifanandrify indrindra amin'ny olana atrehana amin'ny resaka delestage amin'izao fotoana izao delestage no ilazana azy fa fanakorotanana ny firenena mihitsy no ao ambadika izy moa zany ireo orinasa multinational zay manao ny fanakorotanana amin'ny alalan'ny vola ampiasainy dia tsy iza fa ireto kompani tsolika vahiny ireto miziriziry tsy mety manao fifanarahana amin'ny fitondrana malagasy ny amin'ny resaka
COVID misolika ny fitaterana teo voalaza fa tany Amerika Latina no nisy ny etika mpanao fitaterana dia olana amin'ny fitaterana no misy eto amintsika amin'izao fotoana izao anika rehefa manana amin'izao fampiarana ny vérité de prison vidy misolika dia mampiakatra ny sarapitaterana eto an-tanàn-dehibe izany hoe fa miaina ao anatin'ilay fanakorontanana mihitsy izany ataon'ireo multinational isika ankehitriny. Ny fanontaniana napetraka tamin'Andriamatoa Danoara Julien dia tsy resaka delestazana fanakorontanana fa ny hoe ny vola ampiasaina ataon'ireo kandida marina ve fa misy famatsiam-bola avy any ivelany tafiditra eto amintsika izay no nidiran'ny resaka multinational teo iny toy ny fanazavan'ny fampatsahivana. Izany aloha sarotra be no resahana an'izany satria ny tena tsy tena ao anatiny fa mandefa ny hoe famakafakarina fotsiny no ataontsika. Marina fa hoe ireo olona rehetrarehetra zay miditra tsony akabiazana zany a manambola efa nanambola hatramin'izay. Misy zany hoe asa teto toerana, misy koa nivoaka tany ivelany manana ny azoko iny any mipetrambola ny ivelany zany hatramin'izay ka hatramin'izao. Kanefa koa amin'ny lafiny anankiray misy koa ny olona zay tsy fantatra mihitsy zay ny vinon'ny volana fa de tonga ho azo ohatran'izao fotsiny ka reny zany hoe misy indraindray mety misy hoe firenena mihitsy manoa anazy misy olontsotra avy any ivelany ohatra zao rasiany le hoe le any Afrique du Sud ity amin'ny famille Gupta reny zany zao a izy nytoanany de toanany ny eto aloha tsy hoe eto aloha fa Afrique du Sud zany tamin'ny Zuma tao amin'ny fitondrana de reny mamatsy vola ao an-toerana eto amintsika koa efa hatramin'izay efa tsy takona na feny zany fa misy karana misy vazaha eto amintsika mamatsy ny mpanao politika eto amintsika indrindrindra reo mirotsaka ho filohan'ny repoblika ka sarotra be na makafakafana hoe iza no iza kanefa koa tsy azo ditsita fa ndraindray koa mety isy a le ataontsika hoe blanchiment d'argent avy any ananinany a de tsy fantatra fa anjaran'ny zay commissionna zay natsangana nisy an'izay natsangana vao any an'izay moko mba mijery an'izay zavatra fa raha ny tena maolo tsotra aloha tsy afaka teny hoe ianona manao an'izao ianona manao an'izao satria sarotra be zany fa misy olona de hoe tena nanambola tokoa ny amin'ireo tena nanambola de misy nampiasa volana ny velany a fa matetika koa moa ndraindray a fangaro daholo ny rehetrarehetra mety multinational zay miasa eto amintsika koa nge misy mamatsy ny ambasady isan-karazany BDB zany a ny BDB zany zavatra mety hitrangy misy ny ambasady zay manana intérêt eto amintsika de mitady an'izany koa na ny sinoa zany na ny rusiana zany na ny frantsay zany na ny amerikana na ny arabo ary ny anarabo satria itsika zao hitanao moskeny natsangana eran'ny tanàna tatoato ireny a misy dikany daholo nge reny manana kadidany keo izy arovana ny iarovana any ireny mety amin'ny alalan'inona re zany no fomba hiteran'la vola eto Madagasikara amin'ny alalana compte ve sa satria mantsy vola be la izy misy a raha hoe manao mangarahara de hoe amin'ny compte normal ny sasatsasany misy kosa nefany a par personne interposé misy olona mpitondrana azy misy koa nefany a misy société ary misy ara tena hoe multinational mihitsiny zao zay misy eto amintsika mety mifampandraraha amin'ny famindrarahandreny ny olona de hoe rehefa tonga amin'ny fitondrana de hoe ahoana ifanarahantsika ramborsena na mena contrat amin'ny exploitation miniere eto amintsika na ohatran'izany zany zany no fandehany fomba be dia be tsika fotsiny eto amintsika ary zao fivoahan'ny olona eto amintsika re tsy voacontrôle sy fidirany ny olona mandeha botry de tonga ho mayotte sytsy comore de etrereto amin'izany ny vola eto amintsika mety sady eto amintsika corrompu daholo ny akabiazany zay manao contrôle sy ny karazany de zany sarotra ho an'ny rehetra mampiditra an'izany sy mamoaka an'izany eto amintsika zay ny famerenana ny fanadihadiana natao tamin'Andriamatoa Danoara Julien tamin'ny faharoapolo ny volana aogostra izay mifanandrify indrindra amin'ny toejavamisy ny any antsika tao anatin'ny telo andro zay dia ny resaka delestazy delestazy endrika ivelan'ny fotsiny any fa fanakorontanana no tena votoatiny raharaha hiditra amin'ny vaovao androany kosa isika vola mitentina roa tapitrisa euro no nomen'ny fanjakana frantsay entina amatsiana eo anivin'ny antsoina hoe IMDDL na ny ivotoeram-pampianarana nasionaly momba ny fitsinjaram-pahefana sy ny fampandrosoana maharitra izay anome fampiofanana andreo anivin'ny kommuna andrenivohitra ireo teknisianna eo amin'ny kommuna misy 70 eto Antananarivo no ahazo ny fampiofanana izany totosany maraina teo ny fanaovatsiny fiaraha-miasa teo amin'ny fanjakana frantsay amin'ny alalan'ny agence française de développement sy ny ministry ny vola sy ny tetibola fanazavany ramatoa ministra vonitsalama randrimbololona fandraisam-peo ny katiara ndriarinirina
Nisy famatsiam-bola zany a sy ny avana tamin'ny fanjakana frantsay dia tamin'ny alalan'ny idea izay mitentina 2 million d'euros. Io famatsiam-bola io zany dia entina nampiana an'ilay hoe INDDL, Institut National de Développement et de Décentralisation zany a, entina atao hoe manatevina ny fahaiza-manao an'io institut io zany a amin'ny resaka fijaliana ny tanàna andrenivohitra. Zay zany ny anton'ny famatsiana. Raha elontsika teo zany dia vola 2 million d'euros formation tena be dia be ao anatiny a, fampianarana fanamafisana fahaizana manao a, fa tsy hoe entina akory ilay vola hoe anaovana taozavatra taozava-bavety a na entina anaovana asa, fa tena entina mihitsy anaovana renforcement de capacité eo anivon'io INDDL io. Safidianana an'ilay raha eninareo teo moa zany ilay resaka ny ry zareo frantsay zany dia ohatrany hoe miompana izy a amin'ny fampiroboroboana ny tany andrenivohitra. Ka reto ilay kommune 7 amby 20 reto a dia kommune manodidina amin'ny tany andrenivohitra efa ka izay ny safidianana anazy fi zany a tsy misehatra any amin'ny ataontsika hoe kommune any ambanivohitra satria tsy dia izay loatra zany a ilay ataontsika hoe famatsiam-bola entina, fa tena anohanana mihitsy a firoboroboana ny tanàna andrenivohitra. Avy hatrany dia eny anivony ilay antsoina hoe INDDL no omena ny vola ka izy ireo no hitsinjara ny fomba entina ampiasana izany. Hifantoka tanteraka amin'ny fampiofanana amin'ny votoatiny amin'izao fiandohana izao hoy ny talen'ny AFD Andriamatoa Bertrand Willoke fandraisam-peo ny katiara Andriarinirina amin'ny teny frantsay. Projet qui fait l'objet de la signature d'aujourd'hui, donc l'appui à l'INDDL. Les fonds seront gérés par l'Institut National de la Décentralisation et du Développement Local, avec l'appui de l'AFD. Et est-ce que les communes ont suffisamment de techniciens? L'objet du projet est justement de former et de renforcer la capacité des techniciens des communes, de façon à permettre à ces communes de mieux réaliser les tâches qui leur incombent. C'est le second point qui a été posé sur la question de quel sera l'exercice. Le rôle de l'agence d'urbanisme, l'IFAM, c'est le nom qui lui a été donné. Je vous demande pardon, je n'essaierai pas de prononcer le nom malgache. L'IFAM a un rôle de faciliter la planification et le développement de l'ensemble de l'agglomération d'Antananarivo. Chaque commune a son rôle, gère son territoire, mais il y a de nombreuses études qui sont menées. Par exemple, nos collègues japonais financent un plan d'urbanisme directeur. L'AFD finance un schéma directeur d'assainissement. Le rôle de l'IPAM sera de collecter toutes ces études, de les mettre en cohérence et de diffuser l'information à l'ensemble des communes de façon à assurer un développement harmonieux d'Antananarivo. Elle aura aussi assez rapidement un premier rôle qui sera de contribuer à la connaissance du foncier. Vous savez qu'il est difficile aujourd'hui d'Antananarivo de savoir exactement quel terrain appartient à qui et quel est le foncier disponible, où est-ce qu'on peut construire de nouveaux équipements collectifs. L'agence d'urbanisme aura rapidement à essayer d'apporter une contribution pour clarifier cette situation. Fa tsy misy ny fahatapa ny fanampiana rabola avy amin'ny vondrona eropeana ho ny masovo vaovao miasa simonina eto Madagasikara androany. Manao ny asa efa nataony teo aloha no antaony ankehitriny. Nisy androany valandresaka ho an'ny mpanao gazety nataony dia tsy amin'ny foiboetoerany masovoan'ny vondrona eropeana Korondrano. Andriamatoa Giovanni Di Girolamo masovoan'ny vondrona eropeana no manazava amin'ny fiteny frantsay teo amin'ny fandraisam-peony Aing Malala Nathalie. Les calendriers sont d'exécution des programmes et maintenus et continuera après. Et évidemment, il y a ce qu'il faut comprendre, il y a une partie des programmes qui ont été financés sur la base du fait antérieur, du 10e fait, qui sont en cours d'exécution. Il y a aussi une partie liée au 11e fait qui est en train d'être mobilisée. Et donc, comme toujours dans la vie des projets, entre le moment où on commence un projet et le moment où on voit des résultats, il y a un temps qui passe. Et ça, c'est naturel. C'est naturel parce qu'il y a des procédures techniques, ça veut dire des analyses, études, tout ça, mais aussi il y a des procédures de type légal. Et ces procédures sont complexes, par exemple des appels d'offres et tout ça, mais sont une garantie pour vous. Parce que le fait qu'il y a des procédures strictes à observer,
dans le respect de la loi malgache, évidemment, mais aussi dans le respect des lois européennes, permet que les fonds sont gérés d'une façon correcte et l'argent va effectivement où doit aller. Donc, quelquefois, on pense c'est assez normal, la coopération est lente, mais en réalité, c'est l'existence de certaines garanties qui ont permis à la coopération européenne de fonctionner, d'éviter les malversations et de produire les résultats pour lesquels la coopération a été chargée de faire. Manaza ny mahatany demokratika ny Madagasikara kosa ny vondrona europeana tsy misy noho izany fanoanana kandida na izany aza dia misy ny hiraka avy amin'ny vondrona europeana manaja maso ny fizotrany fifidianana eto Madagasikara atreto dia tokony tsisy olana ny fanatanterahana izany hoy ny masovoan'ny vondrona europeana miresaka amin'ny fiteny frantsay hatrany. Dans ce processus, en tenant compte de l'histoire récente de Madagascar, où il y a eu des élections problématiques dans les élections précédentes, on a quand même un respect de la Constitution quand le président Herri a donné sa démission. Donc on a apprécié ça parce qu'il a respecté la Constitution malgache. La création vraiment la position d'un président intérim, aussi c'est dans le respect de la loi. Il y a eu avant la formation d'un gouvernement d'unité nationale qui regroupe toutes la variété des forces politiques de Madagascar et qui est présidé par un fonctionnaire international, un technicien, quelqu'un qui a une position neutre. Donc il y a des éléments positifs. On a eu l'audit de l'Organisation internationale de la francophonie. Donc on peut dire qu'on est sur le bon chemin de ce qu'on peut voir, ce que je peux voir et que vous-même vous pouvez voir. Après, on aura nos experts de la mission électorale qui seront sur place et qui vont regarder un peu tous les aspects, les médias, les financements des campagnes. Ils vont faire un effort de comprendre comme la phase préélectorale se déroule. Fa tokony fanajaka amin'ny isan'ny mponina ao anatin'ny commune no hanomezana ny subventionna ny fanampiana avy amin'ny fanjakana fa tsy ny zava-misy amin'izao mitovy avokoa ny vola omenany kommuna rehetra hoy ny hetsika roa iandroany. Maro no tokony ahitsy ao anatin'ny tetibolam-panjakana hoy izy ireo ary ny ministera tena manakaiky ny vahoaka no tokony ampitomboana ny tetibola ao aminy toy ny ministera ny fahasalamam-bahoaka, ny ministera ny fanabeazam-pirenena. Androany no nanatanterahana ny fanambarana paibe maso ataon'ireo ministera misana ny sosialim-bahoaka sy anao tasitra momba ny asa vitany tamin'ny taondasa. Ramatoa Ony Radera, sekretera jeneralin'ny CCOC, no manazava momba izay. Izy efa telo taona zany zay no miezaka izahay mametraka recommandation ao anivon'ny fanjakana indrindraindrindra ao anivon'ny amin'ny fotoana famolavolana ny tetibolam-panjakana satria fa manantena zay fa hoe ho tafiditra anatin'ny fijerena le famolavolana zay tetibolam-panjakana zay ny zavatra ny recommandation oentinay hoe hitanay moa zany fa nisy zavatra ny raisin'ny fanjakana manohy zay atsisiko zay zahay satria mbola hitanay hoe misy zavatra mbola tokony ahitsy hatrany mba hoe hifanandrify amin'ny filan'ny vahoaka le fandaniana ataony fanjakana. Io moa zany le hoe vola atokana ho an'ny ministera samihafa hita moa zany fa mbola tsy ampy ohatra ny vola atokana amin'ny ministera ny fahasalamana. Raha jerena indray moa zany eo amin'ny ministera ny fanabeazana hita fa mitombo io vola io fa raha hoarina amin'ilay fitombon'ny isan'ny ankizy izay tokony mianatra hita fa tsy ampy le hoe fampitomboana vola etin'ny fanjakana io. Io koa moa zao hita ao anivon'ny ministera mitiny zany hoe hita ohatra fa tsy ampy le hoe fomba fandaniana an'ilay vola raha hoe amena vola izy dia ampitombony io vola io kanefa tsy afaka hoe mandany an'ilay vola ilay ministera dia lasa tsisitikany izay hoe fampitomboana budget izay. Hita koa zao ohatra ao anivon'ny ministera ny fahasalamana fa tokony hoe mifantoka bebe kokoa zareo amin'ny olana ao anivon'ny reny sy ny zaza nefa hita fa mihaino ilay vola tokany ho an'izay programa izay koa anisan'ilay recommandation apetraka hoe tokony hoe tsy
Ojerenany fotony ihany koa ny fampiasan'ny ministera tsirairay ny vola raha tonga ny marina izany sy na tsy. Fa misy ezaka atao ny fanjakana amin'izay hoe fankarahamoran'izay fa eo koa moa izany izay no ezaka andala kokoa ilay asanay ka andeha hijera ny fotony hoe raha hoe izao ilay volana tokana ho an'ny ministera iray ka hoe tokony andeha ny fotony a tonga marina hatrany ve ilay vola ary nampiasaina marina araka ny tokony izay ve ilay vola fa mila hoe tsindrina hoe misy ezaka ditsika indray angamba no mila hoe mijery hatray izay ezaka izay a inona mbola ilaina. Fa naneho ny alahelony ireo tompony andraikitra taony Fondation Frédéric Gebert Stiftung tamin'ny tsy nahatanteraka ny famoahana ny tsapa-kevitra na ny sondage momba ny fifidianana sy ny ireo kandida irotsaka hovidiana. Nisy ny taratasy noty avy amin'ny fitondram-panjakana avy amin'ny primature nalefa tany amin'ny EFS manakana ny amoahana izany. Mba tsy hisian'ny olana eo amin'ny fiaraha-miasa dia tsy azonahina voaka izany hoy ny fanazavan'ny tompony andraikitra ny FES Omaly. Noho izany ny fotoana dia novaina ny toerana nanaovana azy ary ny boky izay efa mirakitra ny sondage kosa antsoina hoe Politika boky ny FES dia norovitina ny pejy valo mahakasika milaza izany vokatry ny tsapa-kevitra izany. Na izany aza nefa nitondra fanazavana ihany amin'ny antony ilana ny sondage tahaka izao ny tompony andraikitra Andriamatoa raha oto andria manambe avy eo amin'ny FES no manazava. Mazava ho azy moa izany fa takaitra lehibe ho antsika izany indrindraindrindra ho antsika izay mieritreritry ny aina ao anatin'ny tontolo demokratika satria mbola mametraka hatrany izany hoe ilay kolontsaina ray aman-dreny sy zanaka izany hoe ny ray aman-dreny tsy azo asiana tombana ny zanaka tsy ava tsy mahazo manobana ny ray aman-dreny nefa mazava ho azy fa fitaovana lehibe ny sondage d'opinion ao amin'ny demokrasia fitaovana be lehibe ahafahana miaina sy mampiaina ny demokrasia satria tsy ny fifidianana ihany maha demokrasia tsy ny fanaovan-gazety ihany maha demokrasia fa misy sehatra maro anisan'ny fiainana an'ilay politika koa tsy fianarana fiainana izany politika demokratika izany ny fanaovana sondage ary araka ny lalàna tsisy mametra ny famoahana sondage mialohan'ny propagande dia izay izany no mahatonga antsika eto amin'izao fotoana izao raha tokony ho any amin'ny Carleton tsika amin'izao fotoana izao hozaraina aminareo eo ilay magazina politika rehefa avy eo satria moa izany magazina naharaka na fotoana efa teritery sy etety azy tsy mainy navoaka anay ilay izy a fa tratran'izay hoe interdiction izany izay. Naka reo kabine mpanao fanadihadiana ny FES nanao ny tsapa-kevitra na ny sondage tsy ny resaka hoe kandida tianyireo malagasy ihany anefa no hevitra napetraka fa no momba ny fiainam-pirenena ny tombanezaka tamin'ny fitondrana ankehitriny teo amin'ny valonjato teo eo no santionany ny olona izay nanaovana ny tsapa-kevitra fanazavan'ny tompony andraikitry ny kabinetra nanao ny fanadihadiana. Tiako marihana fa ny sondage politika dia tsy indikateur ray akoryny ao anatiny tsy hoe iza no olany eo tsy izay ihanyny ao anatiny eo fa ny sondage politika opinion publika zany dia misy indikatera be dehibe ao anatiny ao ireo indikatera ireo a dia manavy izay olona mampiasa azy anapa-kevitra amin'ny zavatra ho tanterahany tsy mionona fotsiny izany amin'ilay hoe iza no olany eo iza no fidinin'ny olona anankiray fa inona koa no mampiasa sainan'ny olona inona ny zavatra angatahan'ny olona inona ny zavatra tatiavin'ny olona ho an'ny firenena anankiray izay izany ny sondage politika izay tokony ho atao sy natao ihany koa moa tamin'ity indray mitoraka ity tsy mionona fotsiny izany amin'ilay hoe iza la kandida iza la kandida anivelany izao a dia ny code de popularité ohatra izany izany hoe ny fahitan'ny olona ny personnage politika anankiray mpanao politika anankiray dia refesina matetika mihitsy raha nome ohatra anareo any a frantsa zao a
isan-kerinandro ny magazine na ny revue dia mamoaka foana résultat na sondage politique cote de popularité ny homme politique na femme politique français ohatra izany. Inona ny utilité an'izany ho an'ny firenena anankiray miresaka demokrasia isika? Rehefa misy an'io sondage politique io, izany hoe misy résultat mivoaka matetika isan-kerinandro na isam-bolana, dia manana balise ny mpitondra. Eo amin'ny vaovao amin'ny fiarahamonina kosa dia ilay raharaha nitranga teny Andraisoro renim-pianakaviana maty nahantona tambany tetezana teny Antoerana. Ny vaovao izay nivoaka gazety androany milaza fa eny Tiafa ny vadiny maty. Tonga nijoro teto amin'ny radio Antsiva ny vadiny maty nilaza fa tsy eny Tiafa izany izy ary tsy mbola nisy ny fampanoavana. Gazety telo na efatra teo eo no namoaka an'izay vaovao diso izay ka milaza ny vaovao tena marina andriamatoa Randria Mampiantsoa Farasoany aina vadiny maty tsy nety resaka kosa izy ny raharaha momba ny nahafatiny vadiny. Za zany a dia tongeto amin'ny radio Atsifa miresaka sy miteny amin'ny olona rehetrarehetra izay mihaino anahako amin'izao fotoana iresahako izao hoe tsy mbola niakatra fampanoavanako fa itia miresaka aminareo a vadiny Andriantsoavina Tsantarinaivo izay nivonoana tamin'ny fomba feno abibiana teo Andraisoro tamin'ny lahady maraina, dia itia miresaka aminareo a tsy mbola nigadra ny Tsefa fa ito manoloana ny mpanao gazeto ato amin'ny radio Antsiva. Efa nisy ny famotorana nataon'ny mpitandro filaminana zay aloha zany efa nisy ny fampiatsoana moa zany anareo zay aloha zany ny fampiatsoana mbola tsisy fa ny fitoriana nefa nisy fa zay angamba no teneniko a aminareo. Nareo no nitory entompoko izahako no nitory le zay le olona voatory sy ny anina zany aloha iny apetrako eo amin'ny mpitandro filaminana fa ny teny an'le vaovao tsy marina izay navoaka tamin'ny gazety androany maraina dia ny iresaka makasika an'izay hoe mbola tsy any Antsefahako fa ity miresaka aminareo ity izay ny tena antony antondihako eto androany. Natsiaro tafitohina moa ny vadiny maty tamin'ny vaovao nivoaka an-gazety hoe izy no lasa nigadra iny amin'ny fonjan'ny Tiafa kanefa tsy marina velively ka tonga izany. Nijoro teto amin'ny radio Antsiva nitondra ny fanazavana teo iny fa mbola miandry ny famotorana ary naneho ny alaheliny tamin'ny vaovao diso navoaka an'ireo gazety telo na efatra izay nivoaka androany. Hoentintsika mamarina ny fotoana izay tompoko lasy tompoko vavy.